Ampitomboihatrany ny fahalalanao atao anatin'ny IBC News miaraka amin'ny Prime. Se former et s'informer avec CNTMAD dans IBC News. CNTMAD, apprendre et réussir en toute liberté. Je loue ten bavau. Ny vahoaka no laharam-pamehana ipok'olona ny taomajangandroany nandray ny filoham-pirenena ezra jaonarimampianina nisy ny fitokana lalana vita fanamboarana ny fiaonana tamin'ny mpandraratsimiankina sy ny fanokafana ny taom-panjonoana makamba navoazin'ny vahoaka ny mahajanga ny fatokisan'izy ireo ny filoham-pirenena omaly sy androany. Tsy maintsy avaozina ny fifanarahana famatsiana solika ny orinasa JIRAMA hialana amin'ny fifanarahana mamono antoka. Mandra-piandry izany, efa manomboka manodina 1,200 etsy mandro seza ny menaka mavesatra. Hatramin'ny volana aprily, tanjona ny ampandehanana ireo 1,000 mandeha amin'ny solika mavesatra, miisa efatra ao an-toerana ho ny administrateur délégué ny orinasa JIRAMA androany. Fisandohana ny sonisy ny fitomboky ny Prime Ministre. Famitahana ireo ateratany vahiny maniry ny petraka eto Madagasikara, tsy atehaka ny lehiben'ny fosera na ny mpanao osoka amin'ny fikarakarana ny antotantaratasy osoka ampiasain'ny vahiny eto Madagasikara. Fitoriana napetraky ny Prime Ministra Olivier Mahafalisoanandrasana no niangany ny famitorana azy ireo. Lasa ny mpanatontosan'ny horonantsary lalalanda ny amboara enina karazana manomboka amin'ny amboaran'ny mpanatontosa horonantsary mahay indrindra sy ny maro hafa nandritra ny lanonana entina manoloana ny marim-pankasitrahana eo amin'ny tontolon'ny horonantsary na ny Oscar 7 sy 8 arivo. Lasa n'ilay horonantsary hoe hamono lahita kosa ny amboaran'ny filma tsara indrindra. Faly tafahoana aminao indray ato anatin'ny IBC News amin'ny tialina ity miaravantsika ary miaravan'ny Edena Elia ihany koa. Miaravantsika mijery any an-tokantrano dia miaravan'ny Santa Tsaramaninarivo ihany koa fomanasanao indray izay anaraka izao fampahalalam-baovao izao hatramin'ny farany. Vaovao mikasika ny famokarana herinaratra avy hatrany raha tiana hiala ny delestage sy ny olana amin'ny vidinjiro vaolana maharitra no natolotry ny filoham-pirenena ery Rajaonarimampianina. Tsy mikipy namody tsy mahita ny filoha ery Rajaonarimampianina amin'ny olana mianjadiny malagasy amin'n'ity resaka JIRAMA ity vaolana maharitra fanamboarana barage firosoana amin'ny fampiasana ny angovon'ny masoandro vaolana amataonany maro ireo saingy tsy nisy nandroso ny fanjakana teo aloha rahantsika ny fanadi dadiny eo amin'ny sariny ny aina rakotonjanahary. Na ny toerana honenako aza misy delestage ho ny filoha ery Rajaonarimampianina raha nyresaka momba ity olan'ny fahatapahanjero ity ny tenany. Ny zavatra tsara ho fantatra mialohany rehetra hoy izy dia ny volabe efa toto ny fanjakana malagasy amin'ny JIRAMA. Fa tiantoka amina miliara isantaona no baben'ny JIRAMA no ny zavanisy efatra amin'izay tsotra ny fanazavana momba izany. Araka izany, tsy eo ny eo ny vaolana ilain'ny malagasy. Fodrafitra safototra izay hahafana misitraka fahafam-po sy tombontsoa ho anontaonany maro. Ho an'ny JIRAMA manokana, efa manatetika asa goavana, efa andalana ny fitondrana. On va faire, ça intéresse. L'État, ça vous intéresse. Et ça intéresse le secteur privé, c'est qu'il faut mettre en place des projets structurants avec une vision très claire et très nette en matière d'énergie. La première, c'est de dire, on va lancer les grandes productions, les grands barrages, j'allais dire, de production d'hydroélectricité. On en a lancé 5 et même 6. Je dirais Chamouf qui ont été Jambat, Voulbé, Ralmafan et pourquoi pas Amboudrouk, Amoye Vatanana pour alimenter toute la partie ouest de Majunga. Les résultats viendront dans 3 ans, dans 4 ans. Mais c'est pas grave. Ce sont des projets qui visent le long terme. Le coût de l'électricité
Le plus bas aujourd'hui est obtenu avec de l'hydroélectricité. On peut aller jusqu'à 5 cents aujourd'hui. Rappelez-vous, on est à 26 cents, hein, 2 euros. Hein, 2 euros. On peut aller jusqu'à 5 cents, 2 euros, la production de kilowatt-heure. Io fotsavitrasa fotsio izay efa nambarany filoatrany fa vinina efa tokony napetraka hatramin'izay. Atreto aloha ity fitondrana ity no mitsindro izany ho an'ny Malagasy ka na aman-taonany aza no anangana izany dia izay ny fanamby efa mipetraka. Vaovao ny famokarana herinaratra izay atranty nampandehanina nanomboka androany ny milina mpamokatra herinaratra faharoa miodina amin'ny fiolona lourde ao Mandroseza. Hatramin'ny volana aprily tanjona ny ampandehanana ireo milina mandeha amin'ny solika mavesatra miisa efatra any an-toerana ireo hoy ny administrateur délégué ny orinasa Jirama Androandy. Hatreto aloha dia mbola farana avy any ivelany ny solika mavesatra ampiasaina ao amin'ny tisetoby mpamokarana herinaratra ity. Andindin'izay arahanao amin'ny Clarisse Razairimanana sy mampionina Andrianjalala. Famokarana herinaratra mitsitsy kokoa, misy aroa ny milina miodana amin'ny alalan'ny solika mavesatra ao amin'ny tompo famokarana herinaratra ao Mandroseza amin'izao fotoana izao. Niodana nanomboka tamin'ny volana aogositra lasa teo ny iray, androany kosa no nanomboka ny famokarana ny 10 megawatt faharoa amin'ny alalan'ny solika mavesatra ao an-toerana. Tanjona ny hafahana mampiodana ireo milina miisa efatra miodana amin'ny solika mavesatra ao Mandroseza hatramin'ny volana aprilo avy izao, araka ny tetiandro no mitompona andraikitra ny orinasa Jirama. Ny atongavantsika eto izany dia ny anao ny fampandehanana ilay groupe faharoa atao amin'ny Mandroseza zany a, zany hoe 10 megawatt io zany a fanondrona, zany hoe fa nisy 10 megawatt efa niasantsika teto nanomboka tamin'ny volana ho 5:40 dia zao zany ilay groupe faharoa amin'ny mandeha fiolona manomboka alefandroany zany. Fa vita moa zany ny esea efa afaka miodina tsara izy zany dia anao an'izay fampandehanana izay tsika amin'ny fomba ofisialy. Mora vidy mihoatra amin'ny fampiasana gazoala ny famokarana herinaratra amin'ny alalan'ny solika mavesatra. Amin'ny atsasabidin'ny gazoala no ividianan'ny orinasa Jirama izany hoy ny fanazavan'ny tompony andraikitra. Mbola farana avy any ivelany aloha hatramin'izao ny huile lourde mampiodina ireto milina ireto. Ho fantatra ao anatin'ny fanavaozana, ny fiaramiasa amin'ny famatsiana solika ho anenim-bolana ho avy kosa ny mety ho firosoana amin'ny fampiasana ny solika mavesatra avy any Tsimiroro ho hiatranyny administrateur délégué ny Jirama. Anatin'ilay politika tetezamita makamin'ny fampiasana ny angovo azo avoziny isika izany izao a dia manatanteraka an'izay isika ary rehefa miasa ity dia mihena tsikelikely a ny fampiasantsika ny gazoela zany kapobeny eo amin'ny atsasaky ny vidina gazoela eo zany ny vidina fiolona lora dia isika moa zany zao a efa tapitra ihany koa zany ny contrat famatsiana solika zany a tamin'nylefa teo amin'ny fotoana teo aloha teo dia efa andefa mety androany mihitsy ara no hivoaka izay torbidy vaovao izay a ho an'ny famatsiana solika ho an'ny enim-bolana. Ny anaovana azy hoe enim-bolana manaraka izao dia satria araka ny ainantsika androany izao zany a dia ao anatin'ny enim-bolana dia efa hizotra ho any amin'ny fampiasana fiololorotsika izany a na menaka mavesatra kokoa izany dia mimiena zany fampiasantsika gazoela ka tsy tokony isy zany hoe gazoela be de be tsitsy zay anaovana azy a dia zay mahatonga an'ilay hoe enim-bolana ny tolobidy zay atao. Miroso amin'ny fialana tsikelikely amin'ny fampiasana gazoela ny Jirama ao anatin'ny fampiasana ny solika mavesatra sy ny firosoana amin'ny fitrandrahana ny angovo azo avoazina eto an-toerana. Noferina ao anatin'ny enim-bolana ihany fa aretan'ny fifanarahana vaovao amin'ny famatsiana solika mba hisoroana ny mety fisiany tahiry be loatra amin'ny gazoela hoy ny fanazavana. Nena ihany koa ny fampiasana solika hatramin'ny sinindrotsakorana efa tafaverina amin'ny laona karana herinaratra amin'izao fotoana izao. Tsy misy intsony ny fahatapahana vokatry ny tsy fahampiana tanjaky ny herinaratra ho ny tompony andraikitra toy izany ihany koa ny amin'ireo faritra hafa. Mikasika ny fandraisana ny tale jeneraly ho an'ny orinasa Jirama kosa, kabinet international no anao ny fifantenana ireo kandida hoy ny administrateur délégué Rasoul Elson Lantoniaina. Tsy hotandre ny fanjakana sady sy ny mpitantana amperinasa na ny filakevim-pitantanana no hifantana sy ikirakira ny antota taratasy ho an'ny fandraisana ny tale jeneraly vaovao mijanona treo amin'ny fandraisana ny antota taratasy ihany andraikitry ny orinasa Jirama ao anatin'izany
hoy ny fanazavan'ny administrateur délégué io cabinet international io no ikirakira ny antota taratasy ary anolotra ny vokatra amin'izany ho an'ny filakevi-pitantanana ity farany indray avy eo andefa ny anaran'ireo azo ny toerana telo voalohany eny anivon'ny filankevitry ny ministra treto aloha tsy mbola misy ny antota taratasy voaray araka ny vaovao farany voaray arahantsika ny fanampim-panazavana DG Anjirama no hoalaintsika zany nataontsika recrutement dia anjara Anjirama zany Anjirama zany fa tsy an'olo-kafa zay no mahatonga ny hoe ny direction générale Anjirama amin'izao fotoana zay tarihan'ny administrateur délégué zany a no mandray ny dossier dia raisinay fotsiny io tsy manao fa tsy mandray fotsiny a ny administrateur délégué de rehefa tonga ny fotaona zany a tapitra io lay 25 mars io dia ho atolotra ny lay cabinet international an'izay ny traitement andreo dossier rehetrarehetra ireo zany hoe ry zareo nanao ny traitement amin'ny hoe fijerevana ny hoe capacité an'le olona amin'izay manaraka n'lay TDR zany dia ry zareo ny classe azy a suivant des notes bien précise fa ny ade zany a tsy mikitika mihitsy ny traitement ny dossier eo amin'ny lafiny toekarena kosa indray feno ny fepetra amin'ny fampandrosoana ny madagasikara raha ny nambarany flo ery rajonarmampianina tany majanga omaly nandritra ny fionany tamin'ireo mpandraharaha ara-toekarena tao mahajanga omaly alahady dia nanamafy ny filoham-pirenena fa sehatra iray iankina ny fampandrosoana any madagasikara nisy toekarena no mariny fa tsy maintsy ho tratra ny fanampy anatrarana ny tany fampandrosoana na ny taux de croissance ho enina isanjato amin'ny taona ho afy ny aina rakotonjanahary ny sabotsy ariva teo no nigadina tao mahajanga ny filoha ery rajonarmampianina ny alady ariva nisy ny fionany tamin'ireo mpandraharaha teto mahajanga fotoana nanazavany ny tsara ho fantatra momba ny fahazoana ireo vola fanampiana avy amin'ireo mpiara-momonantoka sy mpamatsy vola iraisam-pirenena ininaparitaka loatra ny feo momba ny vola nomenany madagasikara ka irazana fa tsy hita ny fomba hitantanana izany ho izy tsy maintsy mametraka rafy sika azahontsika mandray ireo fampiasam-bola zay tonga ty amintsika oka esorona le hevitra hevitra taingina hevitra tsy ho tombony manao hoe rehefa tafaverina avy any a frantsa izahay de azo vola daholo zany malagasy a raha 10 miliard zany a de dollars zany a de zaraina amin'ny malagasy a 5 amby roapolo tapitrisa de mahazo zao avy inona ny vokatra zany hoe vola vola be zany raha iresaka kely isika hoe amin'ny lafiny ara-toekarena satria lafiny ara-toekarena moa no tena horesahako amintsika amin'n'ity androany ity de ho zao hoe amin'izao fotoana zao a mba tsara ihany ny alantsika an'izany ny pib na produit intérieur brut de madagasikara dia eo amin'ny 10 milliards de dollars tsara mba lalantsika an'izany zavatra zany ny tany fampandrosoana na taux de croissance dia nianga tany amin'ny telo isika telo faingo efatra telo faingo ray dia tamin'ny heritaontsika efatra faingo ray ary amin'ity taona ity tsika dia efatra faingo dimy anisan'ny fanambin'ny filoham-pirenena ny ampiakatra ny tany fampandrosoana ho enina isanjato amin'ny taona ho aviny ho tratra izany raha ny nambaran'ny filoha raha ny vola azontsika dia anampy betsaka amintsika amin'ny fampiakarana ny tany fampandrosoana ka manomboka izao ho tsapany vahoaka malagasy tokoa ny fampandrosoana isam-batan'olona 1% en 2007 de taux de croissance et 4,5% de taux de croissance prévu pour cette année moi j'ai donné comme objectif d'aller au-delà de 6% de taux de croissance. Et je pense que techniquement et mathématiquement, c'est vraiment à notre portée. Pourquoi ? Pourquoi dis-je bien que c'est à notre portée ? Parce que 400 millions de dollars d'investissement apportent 1% de taux de croissance. Donc, 10 milliards et plus, mais restons dans le cas des 10 milliards de dollars, 10 milliards de dollars sur 4 ans, ça fait quand même 2,5 milliards en une année si on arrive à les absorber. Donc 2,5 milliards divisé par 4, 400 millions,
vous allez voir que juste pour ces financements additionnels, on peut avoir 6% de taux de croissance. Taiza tao anatin'ny firenena malagasy no nahitana izany. Telo taona niainga tamin'ny 4.5% isika tamin'ny tany fampandrosoana. Tonga hatramin'ny 4.5% amin'ity taona ity. Firenena voasazy anefa i Madagasikara taona telo lasa izay. Firenena nahitana tahapanitrana enjana indrindra 2.0% araka ny antontanisa navoaka ny banky iraisam-pirenena. Ankehitriny feno ny fepetra amin'ny fampandrosoan'i Madagasikara araka ny namafisin'ny filoham-pirenena Hery Rajaonarimampianina hatrany. Vao mikasika ny dian'ny filoham-pirenena any amin'ny faritry Boeny izay hatrany miazakazaka ny fampandrosoana entin'ny filoham-pirenena mba hisian'ny fisandratana mirindra amin'ny faritra rehetra manerana ny nosy. Lanonana maro no niarahan'ny filoha Hery Rajaonarimampianina tamin'ireo mponin'ny mahajanga ny maraina teo. Anisan'izany ny fitokanana ny fotodrafitrasa fototra any an-toerana teo ihany koa ny fijereny akaiky sy ny tondrany vahaolana amin'ny fiakaran'ny vary sy ny fahatapahanjiro lavareny any an-toerana. Nosokafany tamin'ny fomba ofisialy ihany koa ny tampanjonoana makamba izay anisan'ny mampidibola amin'ny toekarem-pirenena sy any fotony arahantsika ny fanadidiana. Tsy mikely soroka ny filoham-pirenena amin'ny fitadiavana ny ampandrosoana miaraka ny Madagasikara indrindra ny mahakasika ny sosialim-bahoaka. Tamin'ity androany ity notokana ny lalana izay tsy nisy namboatra 50 taona lasa izay. Tao anatin'izany ny lalana Ambalavato, Morafeno, Mahavoky ary ny Cité Tsaramandroso. Tsy hijanona tsony ny fanambin'ny filoha, laharam-pamiana ihany koa ny lalana tahaka ny Androvo, ny Mihazo, ny Oniversité ary ny mankany amin'ny Petite Plage. Ankoatra izay, andray fepetra ny fitondrana amin'ny ampidinana ny vidim-bary izay tafiakatra hatrany amin'ny 100,000 noho ny fanararaotana misy any an-toerana ary indrindra ny fitondrana vahaolana amin'ny fahatapahan-jiro. Filohan'ny Republika ny tianjeto anareo izany na tonga ny odina tany amin'ny tanàna rehetra tany tsy nijery ny lalana fotsiny fa niaino anareo mijery izay iaino anareo ny zavatra eniko ary mbola ampitainareo amiketo dia nyresaka vary andriamatoa filoha enina andriamatoa filoha zany ary te ilaza aminareo izy fa tsy maintsy mandray fepetra ary dia ampidina ividin'ny vary eto aminareo te ilaza aminareo a fa tsy misy antony tokony iakarany vidim-bary indrindra ny vidim-bary afarana amin'ny vidin'io fa misy fanararaotana ho avy isika ijeran'ireo toplasegrafy ao anatin'ny fitoninana avantsika an'izany efa enina indray matoa filoha ihany ko ny olana faharoa zay nisy teo aminareo de ny delestazy tsy isy tsony zany nisy fotodrafitra sa fototra tena napetraka teto tsy nisy fotodrafitra sa fototra tena napetraka teto iaho fa maninona moa eto aminareo misy izao masoandro migaingaina mazavy izao nakaiza mpanao soleratra amin'izay tsy nisy nanao isika nanao azato pilastobavy. Ao anatin'ny fifanomezan-tana ihany koa hoy ny filoha ny amanany olana ary samy manana anjara andraikitra amin'izany ny tsirairay. Nasiany teny ihany koa ny mahakasika ny fitsaram-bahoaka izay mahazavana amin'izao fotoana izao ho amafisina ny tantan-dalàna ho an'i Madagasikara hoy izy. Tandremo fa misy manosika anao hiazakazaka nefa mety hampianjeranao izany. Tandremo zany mahatonga ny sasany holatsaka ao anatin'ny fakampanahy ka anao fitsaram-bahoaka sady tsy araky ny lalàna izany, tsy araky ny toetsaintsika izany, tsy mahasoa ny firenena izany, manapotika ny fiarahamonina izany, mitondra makaizy izany. Ain'olona no lalaovina tompok'asa manao an'izany. Miantso anao filoham-pirenena, tandremo, azapitena, zay mba izy antsika malagasy, azapitena
izay tavela aminao ao anatin'ny fitiavana ny fihavanana. Tandremo izany. Marina fa mety mbola tokony hamafisina ny tantandalàna. Ataotsika izany fa miaraka aminao nanaovana amin'izany fa tsy ao anatin'ny fitsikerana fotsiny fa mahaizany fanometanana isika rehetrarehetra. Andro Maraina, nitsidika hôpitaly tany an-toerana ny filoha ary nanolotra fitaovana fitsaboana. Mbola maro ny fanambo ny filoha amin'ny anatsarana ny fiainan'ny vahoaka. Nisokatra androany ihany koa ny taom-panjonoana Makamba 7/8 izay mampidi-bola ity faritra ity. Tamin'ny herintaona izao, 9 taona no vokatra azo tamin'izany. Iadikely, anatin'ireto dokam-barotra vitsivitsy ireto aloha isika mandrapitafa vetivety ary. CNTMAD, le plaisir d'apprendre. Mianara naiza naiza am fotoana rehetra. Ni CNTMAD dia manofana am science de la société, droit, gestion, science économie, commerce, communication. Ni CNTMAD dia manofana ihany koa am science et technologie, informatique, génie industriel, télécommunication. Ni CNTMAD dia manome diplôme panjakana manerana ny Madagasikara. CNTMAD, apprendre et réussir en toute liberté. Mikan Davis en cabaret inédit. Revivez leurs meilleurs morceaux le vendredi 3 mars à partir de 19h au Scandale Buffet à Kornjan. Vente de billets, Canal 7 Vidéo à Kornjan. Info line 034 49 701 37. Mikan Davis en cabaret. Sponsor média Dream In, Dream On 93 FM, IBC TV, IBC FM 90. Les nouvelles tendances chez Géant du Meuble. Ces nouveaux salons cosy, classiques, modernes, avant-gardistes ou épurés apportent une touche de fraîcheur dans votre intérieur. Avec les salles à manger dernier cri, le Géant du Meuble, c'est aussi de nouvelles chambres à coucher stylisées, adaptées à vos goûts. Géant du Meuble, chacun y trouvera son bonheur. Géant du Meuble, bien moins cher, bien chez soi. Géant du Meuble, Tindbat et Béorirk, téléphone 22 561 73. Pour mener à bien les préparatifs du plus beau jour de votre vie, Canal 7 Events vous invite pour sa 9e édition du salon de mariage et de la réception, les 3, 4 et 5 mars au Palais des Sports Mahamas. Rencontrez les meilleurs prestataires, repérez les prochaines tendances pour vous inspirer, trouvez des idées originales et différentes. Plus de 100 exposants seront présents pour faire de votre jour J un moment unique. Wedding planner, décorateur, traiteur et pâtissier, coiffeur et maquilleur, vidéaste et photographe, bijoutier, vendeur de vin et champagne, boutique de mode, robe de mariée et costume, carterie, salle de réception et tête de cortège. Vous y trouverez aussi diverses animations telles que démonstration de coiffure, défilés nuptiaux, défilés de garçons et filles d'honneur, dégustation gratuite et d'autres surprises. Alors rendez-vous au salon du mariage et de la réception les 3, 4 et 5 mars au Palais des Sports Mahamas. Sponsor ANC Hotel et ANC Palace Ivat. Sponsor Media, Dream In, Dream On 93 FM, ABC TV, ABC FM 90. Tsika tranty ny fampalalamba vaovao voraraha mikasika ny lolona Lilson de René nangataka ny anesorana ny masena terazy ny sojabe ny zanaky Sofia nangataka ny anafana madidio ity lolona ity ihany koa izy ireo nandritra ny fiaonany tamin'ny filohan'ny antenimerandolona androany nisy ihany koa ny fivorian'ny bromaritra teo anivon'ny lapany antenimerandolona tamin'n'ity alatsinainy ity 5 tsimbolana indray fanapaha-kevitra momba io raharaha io izy ireo mbola hodiniana misimisy kokoa ny raharaha mikasika ny senatera Lilson hoy ny filohan'ny antenimerandolona Honore Rakotomanana harahantsika ny Di nilionatamnaya ni Suzabe, abian susi
ny antony zany dia hoe mangataka izy ihany voalohany indrindra amin'ny momba ny hoe le hoe miala avy atrany dimission d'office zany hoe azariana ny namanareo sy zany dia nangazava nangatahany nangatahany faharoa dia hoe mba mangataka zay a mba ho afahany madidio izy fa dia hoe fitsonana tanàna maty ve dia tonga dia hoe ampy tena hoe anenjehana azy ary ampidirina azy atranomaizina nanasiza ny atranomaizina any amponja heritaona zany izy zany a ny tena fiangavianareo tao zany a raha ohatra fitinina zany le izy zany hoe somary mafimafy any aloha ny teniny zany rehefa kosa dia zay moa zay nandamina moa nataonay a ny olona dia hoe hodinihana ampahatony tsara ny fangatahanareo a ary hodinihana ankeo a ampamendrehana zany fangatahanareo zany. Vaovao mikasika ny tany eny Andotapenaka, nolaniny ny filan-kevitry ny tanànana Antananarivo renivohitra indray ny ampiasan'ny kômina ny tany eny Andotapenaka. Ny tsipaka tanteraka ny ampiasan'ny kômina izany anefa ny 80 tamin'ireo mpanolotsaina ny vohitra eto amin'ny lapan'ny tanàna Androanjy. 130 kosa ireo nandany izany ho an'ireo mpanohitra dia fanaovana fitaovana ny kômina Antananarivo renivohitra amin'ny fiarovana ny fananany ben'ny tanàna mivady ny fidirana amin'izay fanapahan-kevitra izay tsy mazava marina ny maha tompon'ny tany groupe Tico hoy ny fanehoan-kevitra izy ireo. Andinindin'izay iarahanao amin'ny Clarisse Razerman sy Mampionina Andrianjalala. Ravalmanana mifangaro voraka ny raharaham-bahoaka sy ny raharahan'ny orinasany manokana atao fitaovana ny vahoaka an'Antananarivo angoroana karena sy bidona ny tampanjakana. Marika Ravalmanana mpangorokarena sy tia fahefana ary mpanao didijadona hatramin'ny taona sivisiro arivo ihany no marika Ravalmanana amin'izao fotoana izao. Porofo mitoaka amin'ny tenda ny fampiasan'ny kômina hiaro ny tombontsoany manokana nafana ny adhevitra tao amin'ny lapan'ny tanàna androany. Ny ankapeo mikasika ny fisisihan'ny kômina Antananarivo renivohitra amin'ny fampiasana ny tany Andotapenaka ireo mpanohitra eo anivon'ny filan-kevitry ny tanàna. Fanaovana fitaovana ny filan-kevitry ny tanàna hiaro ny fananany ben'ny tanàna mivady izao zava-misy izao hoy ny fanehoan-kevitra izy ireo. Efa miasa dia asa rehefa fananganahana ny fitantana kômina dia tsy nanankihana izay fa fahaizanareo tantana sy tsy fangararano tsy fantananareo na tonga dia manankihana eto foana prix ao ny amahoakana tsy hainareo akory ina prix ao ny amahoaka eto Antananarivo mambote azy fanandro afaka reo ve zany zany tokony atao amin'ny kômina voalohany indrindra lalana sivatra amin'izao tsy ny rehefa tsy maitsymaitsy ti aminay dia azatsika resaka politika fitantanana atao amin'ny fitanana Antananarivo ity fanombangatahako antsika eto amin'ny conseil municipal fotsiny dia zao a sy mamatin'ny exécutif maninona re raha izao situation an'Antananarivo a ny tsy politisena be ohatra zany satria zavatra i raha malavika dia zao hoe conseiller municipal izay anapaka tsy maintsy olana dia hiady a ny tany andriamatora fahamanana Andotapenaka zay ny mission ataontsika maninontsika raha mba miala ao anatin'izay aloha fa miezaka amin'izay zay tena fampanisoana marina azo atao a ho any Antananarivo sur le principe zany oke daholo tsika rehetrarehetra na inareo ara ny anareo nalahy somary fanendrika amin'ny micro e somary sahirany. Tsy ara-dalàna ny fandraisana fanapa-kevitra momba ity raharaha ity hoy ireo mpanolotsaina sasany. Efa ampiasan'ny ministera misanany tetikasan'ny filoham-pirenena anangana garotiera ny tany Andotapenaka. Ankilan'izay tsy mbola voamarina ihany koa ny tena mahatompon'ny tany ny vondron'ny orinasa Tico. Ny olana matso tamatantsika raha tsika sy ireo prezidan mahena nyteny eo azao isika mahalala tsara na tena na tsy tena fa onlitige zany amin'ny fanjakana vobeo tamin'ny grotiko io nynaza problema mpakozy le président dia tsotra tahaka amin'izao raha vao isika zany mamialalana ny exécutif hanaovany ny fifanarana grotiko izay ho ataonareo no ave isatria nareo maronisy dia tahaka nyfa makapaty sahasa tsy leko anatiny conseil municipal miteny amin'ntiko io fa iza moatsika ny tranché mikasika ny fomba ny problema hoe antiko io sa fanjakana vobe erinay
fa problème de fond qui reste là, pas les mêmes de la pénalité. N'a le conseiller fédéral, il n'a pas besoin de titre foncier. N'a pas de titre foncier, n'a pas de mal à la nouvelle centrale. C'est extrêmement intéressant. Ratsiahivina, efa resy anivo ny fitsarana ny komuna izay anotoriana ireo mpanolotsaina tanàna vitsivitsy izay nanipika ny tsy mara-dalàna ny fanoloran'ity kontany eny Antotapenaka anaovan'ny komuna Foriaira. Raha ny tantaran'ny tany eny Antotapenaka, roa volana ny alohany andosiran'ny tany Afrika Atsimo no noteren'ny Marc Ravalomanana ho soratan'ny ministera tamin'ny tanim-panjakana ny veloman'ny mponina izay notontofany teny Antotapenaka. Nofanan'ny fanjakana nefa izany rehefa hita fa tsy nanara-dalàna sy nataon'ny Ravalomanana marika tao anatin'ny tsy fanarandalàna sy ny fanaparam-pahefana. Eo amin'ny pejin'ny sosialy kosa indray, mpanao pasiport sy fanamarinam-ponenana iray no sarin'ny mpitandro filaminana taorian'ny fitorinana napetraky ny seran'ny Atanjy noho ny fipartahany ireo taratasy sandoka eto Madagasikara. Tratra tao anatin'ny fiaran'ity lehilahy ity ny pasiport sy taratasy ahafahana mipetraka eto Madagasikara maro sy fitaovana fanamboarana izany, ary poleta iray teratany vahiny maro no efa voasolokiny ka ny teratany sinoa no maro anisa amin'izany. Fanadadiny Mikaiara Zanadrakoto sy Thierry Randrianarimanana. Mirongatra ny sehatry ny fisolokiana eto amintsika indrindra eto andrenivohitra. Fisolokiana pasiport sy taratasy fahafana mipetraka eto Madagasikara no tratra tao anaty fiarana lehilahy iray. Taorian'ny fanadidiana natao azy no nanoroany ny finenany namany mpiaramanao ity asaratsy ity aminy ka natratrarany ireo fitaovana fanamboaran'izy ireo izany. Niaraka tamin'ireo ihany koa ny basipoleta iray sy bala efatra, ankoatra hoe dia nisy pasiport nateratany vahiny maromaro hita niaraka taminy. Ary rehefa vita ny fisamborana azy a, dia mitonona ny namany zany izy a, dia reto indray a namany zany tena mpanamboatra nyreto carte biometrika osoka reto izay mipetraka any Ambotifasina. Reto daholo zany ny fitaovana nampiasainy. Misy ordinatera anankiray a, imprimante laser anankiroa, dia imprimante tsotra anankitelo. Rehefa vita ny impression zany a, dia misy amety karta reto dia vidina vaovao izy reto a. Reto zany nanavarana andreo karta biometrika reto, tsapahana izy reto a. Dia misy ity zany no anapahany anazy, dia mivoaka ohatra amitya ohatran'izao zany forme-ny karta biometrika raha mbola tsy vita. Dia kolena amin'izay a, atao impression numérika zany reto sarin'ny olona reto a, dia miaraka amin'ny sticker zany le eo ambadika. Fa hoe taiza ny nahitany antiko a, mbola fanaovana fanadidiana moa zahay faraky filazany zany ve ny vidiny tany azy a. Raha fijery azy zany a, dia mbola misy ohatran'ny kosoka izy io a, fa be dia be ny kosoka satria raha mijery ny numéro zany a, numéro nreto sticker reto a dia misy mitovy ny sasany. Ka eo anatin'ny fanaovana fampitorana zay a, dia makasika an'itya misy zany a photocopie zany a nampiasaigny, satria stikara reto zany a dia photocopieny a, dia ataony ambadika an'le sary dia koleny ka rehefa vita dia alefany amin'ity. Ankoatra ireo rehetra ireo dia manana fitombo-kase sy mahavita ny sonia ministry ny atatany izy ireo. Teratany vahiny avy amin'ny firenena maro no efa voasoloka ny teratany sinoa ny 57% amin'izany. Raha ny fantatra dia tsy malala ireto olona mpanamboatra pasiport aminy fa hosika izy ireny. Taorian'ny famadihana ny taratasy fahafana mipetraka ho biometrika no nafantarina izany noho ny tsy fisoratana izany ao ministerany atatany. Ireo étranger ireo fa ny anombana hoe otrinona moa zany tena fomba fanaovana io a, zay ngamba ny any amin'ny ministera no afata zay ohatrina moa ny fanaovana carte de résident anankiray tena izy zany a alohan'le olona. Fa atreta moa zany de vola be no alainyreo andreo. Ny antony mahatonga an'izy zany de araky ny voalaza, satria efa nisy ihany zany reo olona zay tompon'ny carte de résident tratra
Oui, misy le filarana be ao amin'ny ministère de cambe ireo lahatra dia confiena amin'olona zany le izy dia nefa le olona confiena anazy iny zany a any amin'ny tsizy nanao anazy fa mahita nreto olona réseau reto izy zany dia zay ny fandehanle izy zany ny tena izy zany a rele olona mampanao anazy le tena tompon'le passeport le étranger zany a tsy mahafantatra hoe sandoka io fa nafantarana azy zany tate fara tamin'ny fanovana ny carte de résident ho biométrika zany a dia teo daholo zany nitratra reo fausse carte retraretra reo satria reo fausse carte reo zany a tsy enregistré ao amin'ny ministère ny intérieur dia teo zany natratraran'ny tao amin'ny direction ny immigration hoe immigration hoe tsy enregistré ato ministère ireo carte zay teny ampelantanany reo olona reo zay tsy mahafantatra koa reo fausse carte ny ty hoetiko ty le olona io zany tsy le olona voasambotra voalohany io zany a tsy mpiasa ao fa olona civil ty ivela mihitsy zany fa izy zany a misy tsy maintsy misy fiaraha-miasa amzareo samzareo ao ministère io zany ka ny fanadidiana moa zany a mbola mitoy satria tratran'le ao anatin'le 48 heure garde à vue zany a de tsy maintsy alefa aloha de ny toy zany tsy maintsy mbola ho hitatsika io ihany mbola mitoy noho izany fikaroana sy fandedidiana makasika ity raharaha ity raha nambaran'ity lehilahy voatazony ity ihany dia misy piraitsy kombakomba amin'izy ireo amin'ny ministeran'ny an-tany efa maro ireo teratany vahiny voasolokin'izy ireo mitondra taratasosika eto saingy tsy fantatra avokoa izany raha ny vaovaovoarahitra any dia noho ny fitorian'ny minitry ny an-tany amin'ny fiparitahan'ny pasiporo osoka no antona tonga izao fanadidiana ny sokatra izao eo amin'ny lafiny ara-tsosialy hatrany anisan'ny miteraka lozam-pifamovozana eto Madagasikara be indrindra ny moto maro ny mpitondra azy ireny no tsy mahafehy akory ny lalàna mifehy ny fifamovozana ny skotara sy ny motara no manao loza maro noho izy ireo mandeha mafy sy tia misitritsitrika eny anelanelan'ny fiara tokony hahafantatra sy ahain'ny lalàna mifehy ny famovozana avokoa nefa ireo mpitondra fiara sy moto mivezivezy sy mampiasa lalana mikaiara zanadrakoto sy tehirira andrianarimanina no nanao ny fanadiadiana ny fifandomana amin'ny fiara no tranga hita matetika ateraky ny moto ny fandehanana mafy loatra sy ny fisitrisitrihana ny elakelaky ny fiara rehefa misy fitohanana no miteraka izany io ihany koa ny tsy fahaizana akory ny lalàna amin'ny feny fifamovozana indrindra ho andreo tanora ny zavatra tsapa amin'izao fotoana izao a dia betsaka tokoa ireo moto mifamoivoy ny antony dia hoe ialana amin'ny amboteazy a ary afitana asa maika zany lay izy ny olana nefa dia zay mahay mitondra moto dia mitondra moto daholo na tsy mahay ny fitsipika amin'ny feny fifamovoizana ry ny zava-misy mantsy dia hoe ny moto latsaky ny 50cc dia tsy mila fahazahoan-dalana mitondra fa mahazo mitondra daholo ny rehetrarehetra kanefa tsy zay mahay mitondra moto akory no tokony hitondra moto eny an-dalana fa izay mahay ny fitsipika amin'ny feny fifamovoizana ka anisan'ny mahatonga ny loza amin'ny moto ny tsy fahaizana ny fitsipika amin'ny fehy ny fifamoivoizana io zay zany anisan'ny tena hoe fosotra anankiray a mahatonga ny accident amin'ny moto faharoa ny mitondra an'ireo moto reo matetika dia tanora eritreriny a mbola ao anatin'ny hafanapo dia maika dia mirehatra eritseroa na manao fifaninanana mihitsy aza zay koa anisan'ny fosotra anankiray a mahatonga ny loza amin'ny moto ireo moto reo a rehefa ao anatin'ny fitohanana na tsy ao anatin'ny fitohanana dia mitsorika eny anelakelaky ny tômôbila iny zay zany a ny tena anankiray a loza matetika amin'seho izy lay mitsofotsofoka eny ireny a dia voadona ny tômôbila na izy no mandona tômôbila eo ihany koa ny fanaovana taingo be ohatra hoe moto tokony olona roa zaka misy olona efatra eny amboniny a ary ny tena mampalahelo ara dia akizikely matetika noetin'ny olona amin'ireny moto reny eo moa ny tsy fanaovana aroloha na kasika anisany miteraka loza maro eo tihany koa ny moto manana tanjaka ambony mihoatran'ny 250cc maro nefa ny mpilalao azy io indrindra ny eto andrenivohitra ny tsy mahafeny fitsipika sy tsy manaraka ny lalàna mahakasika izany misy ny fepetra mifeny fandehanana amin'izy ireny izay tokony hoarahan'ny mpakafy ny fitondrana moto eny an-dalabe dia misy fampianarana na ianao izay mitondra tômôbily io zao a manana permenao a zany hoe mahafantatra ny code de la route izahay motara ihany koa dia mahay an'izay code de la route zay zany hoe tokony io zany voalohany indrindra condition principale azahoanao le permet
raha malala moa zany fa eto amintsika ny resaka sécurité rotea tsy mitovy amin'ny any Europa. Izay zavatra izay a dia anisan'ny tanjona zay ampianarana an'ny besiny maro indrindraindrindra fa ihany koa ireo moto, zany hoe ireo mpitondra moto zay miditra anaty fikambanana. Ianao zany tsy hoe fotsiny ao le fitiavana moto a, fa eo ihany koa le hoe fampianarana fahaizana mpitondra na eto amin'ny ville izany a na eny an-dalana mivoaka ny Antananarivo ianao. Marabre tanora malagasy no liana sy mampiatra ity sehatry ny fitondrana moto sy ny sport extrême eto amintsika. Ilaina nefa ny mafesy malala ny fitsipika mahakasika izany mba hisoroana ny loza sy ny olana mety aterany. Tokony nandalo fanofanana sy manana taratasy fahazon-dalana hitondra izany vao mitondra. Trangam-piaramonina kosa fanafihan-jiolahy eny amin'ny lalam-pirenena trangana fanafihana enina no nisy tao anatin'ny roa volana. Daloroambe folo no notanana vonjimaika nanomboka ny volana janoary teo raha nitatitra teny anivony zandarimarim-pirenena olona fito no raratra mpandeha roa no namony ainka mpitandro filaminana ny iray. Daloroa ihany koa no maty. Tambazotra hoy ny mpamily sy olona mivezivezy amin'ny lalam-pirenena no afantaran'ireo jiolahy ny fiara iray tafiana manao viveriny aina ireo mpanafika izay mitifitra avy hatrany raha toa ka fantany mialoha ilay fiara. Raha Vorazafy Mahenina sy Jinara Jonarso. Saka isan'andro ireo mpitondra taxi borosy ny fanafihan-jiolahy miazo ny faritra Tsimonosy. Mandeha ampoly ny ireo dahalo mirongo fitaovam-piadiana toy ny mitandro filaminana. Misy amin'izy ireo no manafika ny karavanina. Ny eo aminay fandrinoro milamindamina fa ny mihina tsimo tena enjana zao. Vaonay aloha zany amin'izao somary manandrirana antsy any milasa satria eo presque efa isan'andro zany le zavatra mipisepase amin'ny lalana resety. Ho an'io lefa mpivezivezy eto amin'ny fasankarana sy ny lalana mihazo tontolo iara efa tambazotra manomboka ety fotiny fanafihana matoa misy izany. Ety akadimahoaka no miainga ny antsoantaribisy ny fitsikilovana ny taxi borosy mitondra olona manambola na koa mitondra entana betsaka. Ny action ireny efa misy jiolahy efa mpandihan-jiolahy eto manaramaso mitondra olona mitondra vola na ndre dia tsy maintsy efa zahatra efa vita zany ireny par telefony ireny efa vita ireny akta ireny hoe polisy mitondra vola patronomba mitondra vola zay zany olonareny fa tsy resaka hoe le karavana na karavana ohatra iny any hoe misy tifitsa foana misy mitoraka fa tsy ireny ny olana fa ny tokony hoe na dimy ana enina dia alefa ny ana dia mandeha fa nazay arataraiky be amin'ny firy vao mihitsany atiliara. Atreto ny fanaovana karavana no vahaolana hita mitandro filaminana amin'ny akabe ny fiara folona mihoatra vao mizotra miaraka izay mety mahatratra adindrona mihoatra. Tena vahaolana lehibe ho anay mihitsy aloha le karavana. Ny taonay moa dia ino fa dia regroupe miezaka zany zay no zay sy zany azo atao e hoe tsy mifanary an-dalana mifanaraka. Maninona no asianao mijanona adindro ny tômôbila be da benga ny zandarima ao aminatiny ka e. Maninona raha zarazarainy ireny disako ny folo dia aleva le taxi borosy fa tsy hahatahotra an'ireny. Isaky ny adiny roa no miova ny mpitandro filaminana manao karavana amin'ny alina. Ny sasany mandeha mijery ny tanàna mandiny izay lasipatry ny asan-dahalo. Misy ny fanarahan-dia atao amin'ireo dahalo izay nitsokana nangalatr'omby mahatonga ny fiandrasan'ireo taxi borosy ela indraindray ho ny serasera ny zandarimaria. Tena zavatra tedavina zany a dia ny hoe mba tsy hisaratsaraka amin'ilay konvoi fa kosa mba hiara-hiasa zany amin'ilay hoe miaraka amin'ny konvoi foana le taxi borosy satria ireny zany ny sira. Efa nisy nitranga tamin'ny herintaona zay ny konvoi mihitsy no nitafian'la dahalo de niraikitra nyfampitifirana de tratra tamin'iny le fifampitifirana iny le mpanafika ka misira kokoa zany le manaraka konvoi satria tsy maintsy mandositra foana nataon'ireo jiolahy ireo a zay tsy tratra mba farafaratsiny zany mba misy voaro ianao fifiara-miasa ho a na mivahoaka koa zany zay sendra manana vaovao de ny milaza haingana. Tsy hoe tonga dia tifitifitra fahatany amin'izay olona voalaza eo ny gendarme fa mbola tsy maintsy misy foana ny fanadiadiana sy ny renseignement atao alohany hoe isamborana an'la olona zay hita hoe mety hoahiahina. Ankatoko ny fetin'ny paska toy izao mahazo vahana indray ny fanafihana eny amin'ny lalam-pirenena tsy ny faritra mianatsimo ihany anefa fa saika manerana ny Madagasikara manontolo. Ankoatra ny fanafihana misy ihany koa ireo maty no nitahotra ny voatafika izay mivadika lozam-pifamovozana. Eo amin'ny toetr'andro kosa indray vanim-potoana fahavaratra tanteraka izao saingy tsy ampy ny rotsakorana hoy ny sampana mpamantatra ny toetry ny andro.
Afaka telo andro vao isy ny orana eto Analamanga, hitondra fiovana amin'ny maripana sy ny toetr'andro kosa ny rivodoza, izay vinavinaina iforona amin'ny farany herinandro ao amin'ny ranomasimbe Indiana, manodidina ny 8 hatramin'ny 30 degré Celsius kosa ny maripana. Radrazafy Mahenina, Gina Rajaonarisoa. Afaka telo andro vao isy ny rotsakorana no an'Analamanga, aloatra Mangoro, Atsinana, Sofiary, Betsiboka. Mifanohitra amin'izay kosa ny any amin'ny faritra Atsimo, Andrefa, Narisambirano. Araka ny vinavina sampana mpamantatra ny mety ny toetry ny andro, isy rivotoza iforona amin'ny farany herinandro ho an'ny maripana. Antony amin'ny tena izy ny 25 degré izay vokatry ny tsy fampiniorana. Vanim-potoana fahavaratra tanteraka izao nahita efa manomboka mihamaizina aza ny maraina sy ny ariva. Faritra ny jaliorana hatramin'izay aloha zany dia somary maina kely indray aloha Antananarivo zao hoan'ny androany sika mety mahazita andrivondraona fa manomboka pitso dia maina indray ny andro. Analamanga, aloatra Mangoro, faritra Atsinanana, faritry tapany Atsinanan'ny faritry Sofia dia faritry Betsiboka, ireo zany amin'ny ankapobeny maina ao anatin'ny telo andro ho avy. Raha hoan'ny Antananarivo sy manodidina manokana, any amin'ny zoma mety misy oran'ny tandrivondraona amin'ny faraparan'ny tolakandro. Dia ny aorianan'izay mbola somary sarosarotra kely ny miresaka azy satria na ny antony misy rivodoza mety miforona any amin'ny farany herinandro ao amin'ny manakaikikaiky ny Nosy, Agalega, Tsagos dia mety manadiso ny prévision zany izy raha ohatra ka miforona izy dia mety miova tanteraka mihitsy ny toetrandrotsika zany any amin'ny tapany faharoa ny herinandro ity. Mbola ao anaty fahavaratra ny fomba ofisialy tanteraka tsika any amin'ny faran'ny volana aprily ny fahavaratra no mifarana ny fomba ofisialy. Ny volana merana tokony ho izy no miditra amin'ny vanim-potoanan'ny ririny Madagasikara. Noho ny fiovaovan'ny toetry ny andro anefa, hita fa mikorotana ny vanim-potoana na mifangaro azy indraindray. Amin'izao fotoana izao, amin'ny 5:00 minitra eo no miposaka ny masoandro, amin'ny 9:10 minitra kosa no milentika, arakaraka ny toetry ny andro mandrosina mihemitra ireo famantaran'ireo. Anolotra fara lehibe ho antsika eto andrenivohitra ny Canal 7 events ao anatin'ny foire fouille de Pâques amin'ny volana avril ho avy izao. Etsika ampiratiana arabaritra izay natao analan'ny fahasahiranany rehetra ao anatin'ny fanomanana ny fetin'ny Pasika hatratratra amin'ny 5700 ny trano eva andravaka ny etsika mandritra io efatr'andro. Isy ihany koa ny sehatra ho an'ny fialamboly ao anatin'izany ary ao ary ny andinindinina izay ao anatin'ity fanadidiana dokam-barotra ity. Lehibe ho an'ny fanomanana ny fetin'ny Pasika. Anoitra fampiratiana arabaratra goavana ho an'ny mponina eto andrenivohitra ny Canal 7 events amin'ny enina ka hatramin'ny 5 aprily avy izao. Etsika izay ahitana trano eva hatramin'ny 5700. Ho fanomanana ny fetin'ny Pasika dia manomana etsika goavana ny Canal 7 events. Ny Canal 7 events moa dia voafantatrintsika amin'ny fikarakarana etsika toy ny salon sy ny ohatran'izany fa amin'ity izany dia foire fouille de Pâques no homan'ny Canal 7 events ho an'ny mponina eto Antananarivo sy ny manodidina azy. Ny ao anatin'izany foire izany dia izy mpandray anjara be dia be maro samihafa 5700 no mihoatra trano eva ho hita sy andrasana amin'izany ho atolotra ho an'ireo mpitsidika ny foire fouille de Pâques. Araka ny voalaza teo, 100 ny trano eva andravaka ny fampiratiana mandritra efatr'andro io. Ho itetehan'ny toerana avokoa izay ilaina rehetra, manomboka amin'ny fitafiana, ny kojakoja tokantrano sy ny momba ny fiara sy ny maro hafa. Trano eva 5700 no hitantsika ety, zavatra maro isan-karazany zavatra ho hita ao anatin'izany ao ny resaka akanjo, ao ny resaka kiraro, ny fanaka ao tokantrano, ny fiarakodia, ny moto, bisikileta, finday, solosaina, ny kilalao an'ny ankizy ho hita ihany koa fanentanana manokana zany, toerana manokana ahafahan'ny ankizy milalao na ny hoe ny fete foraine zany, izay ny tena mahafoara ny foara. Ankoatra ny trano eva, isy ihany koa ny sehatra ho an'ny fialamboly indrindra ho an'ny ankizy sy ny tanora.
Tsy adino ao anatin'izany ny toeram-pisakafoana ho fanomezana fahafaham-pony mpitsidika sy mpandrianjara rehetra. Misokatra amin'ny fisoratana anarana ho an'izay rehetra liana fandraisana anjara ao anatin'izany. Tanay ireo mpandrianjara izany araka ny efa niteneniko teo a, tsy mifidy sehatra ilay izy fa ny sehatra rehetrarehetra izay mahatsiaro tena hoe te handray anjara amin'izany foara izany, dia tongava mirary dia mirary ny tsara ny fandraisana anjara koa dia tongava. Tsy mifidy hoy aho teo a, dia mamerina foana ny fanentanana izahay a, mbola malalaka ny toerana fa nefa voafetra ihany koa rehetra liana andray anjara izany ao anatin'izany foire fouille de paka izany. Tongava misoratra anarana eny amin'ny fouillebeny canal 7 events eny Ankorondrano amin'ny meuble de cuisine, na ihany koa afaka miantso a ny laharan-tarobia izay misoratra eo amin'ny fahitalavitra. Entina aminao eto amin'ny fotoana manaraka ny fanadidiana momba ny village voara anatanterahana ny hetsika sy ny mombamomba ny toerana anaovana ny fampiratiana. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena kosa tanteraka omaly ny hetsika Oscar 7/5 andihany 5/80. Mpanao sarimihetsika sy mpanatontosa mainty hoditra maro izay nahitana ny Barry Jenkins nanototosa ny horonantsary Moonlight no nahazo fankasitrahana tamin'ity taona 7/5 ity. Nanamarika ity lanonana ity ny kiana izay niantefa tamin'ny filoha Amerikana Donald Trump izay manohitra ny fifindramonina France 24. Par une énorme bourde, La La Land a d'abord été annoncé comme meilleur film avant que les organisateurs ne se rendent compte de leur erreur. C'est en réalité Moonlight qui a remporté le titre. Ny mpikarakara ny Oscar dia nampanantena fa mafisany sy ny fahasamihafana ao amin'ny fanomezana fankasitrahana ity. Tratra izany tanjona izany tamin'ity lanonana fa 5/80 ity. Mpilalao sy mpanatontosa horonantsary mainty hoditra sy musulman no nomena fankasitrahana tamin'ny alahateo. Afatra maro miompana amin'ny firalahiana sy antso amin'ny fandeferana no hita teo amin'ny lampihazon'ny Dolby Theatre tao Los Angeles. Anisany nanamarika tamin'ity lanonana ity ihany koa ny fanambarana manohitra ny filoha Amerikana Donald Trump, indrindra ny politika manohitra ny fifindramonina. Izahay dia mandray ankitsipo ireo vahiny avy any Hollywood. Izany nazavain'ny tompon'ny lanonana no sady mpanentana adhevitra. Taoriany nazon'ny Alessandro Bertolozzi ny amboara noho ny hatsaran'ny fanamboaram-bolo sy ny makiage dia nilaza izy fa ho an'ireo fifindramonina izany. Teo ihany koa hany horonantsary Le Client izay horonantsary frantsay nototosain'ny Asghar Farhadi izay iranianina. Anisany nahazo ny amboara amin'ny horonantsary tsara indrindra amin'ny fiteny vahiny. Horonantsary anoerana ny didim-panjakana navoakan'i Donald Trump amin'ny fifindramonina izay mikendry firenena 7 izay musulmana na Kamaroun ary tafiditra ao anatin'izany ihany koa Iran. Ny horonantsary Moonlight araka izany no nahazo ny Oscar 7/5. Où il interprète un homme dépressif, soudainement forcé de s'occuper de son neveu. Les casques blancs, célèbres secouristes des zones rebelles de Syrie, ont eux été récompensés pour un documentaire retraçant leur travail. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena izay hiatrany any Frantsa rava ny fifanarahana teo amin'ny Melenchon sy Benoît Hamon. Miparitaka ny hery ankavia izay taorian'ny tafatafan'ny roa tonta samy nanambara izy ireo fo tamin'ny alahady lasa teo fa tsy miara-dintsony. Tsy tratra izany ny tanjona dia ny anoanan'ny hery ankavia sy kandida tokana. Nanaiky kosa izy ireo ny fifanarahana nisy fifamifehezana amin'ny fampiarana ny lalàna mandritra ny fampielezan-kevitra. Francière Kotomanga teo amin'ny sarin'ny France 24. Tapitra teo ny fiarahan'ireo samy kandida avy aty amin'ny hery ankavia. Tsy nisy ny fiarahana teo amin'ny antoko sosialista Benoît Hamon sy ny hetsika France Insoumise tarihin'ny Jean-Luc Mélenchon. Samy irotsaka hovidiana izy ireo amin'ny fividianana filoham-pirenena ny aprily sy mai ho avy izao. Tanjona amin'ny fifampiresahana ireto mpanao politika ireto ny antoana ny atongavan'ny antoko ankavia amin'ny fividianana fiodinana faharoa. Tsy nisy anefa izany fiarahana izany. Adiny roa ny faharetan'ny fiaona izy ireo. Nandritra ny nandalovan'ny Benoît Hamon tao amin'ny TFA omaly dia nilaza izy fa nisy ny fiaonany tamin'izy roa lahy ireo. Noamarian'ny Mélenchon nandritra izany ihany koa fa ho kandida izy. Midika izany fa tsy nahita maromaritra iraisana izy roa lahy ireto.
tamin'ny filazam-bavao izay nivoaka ny alahateo nanazavy Mélenchon fa nandinika ny zava-misy izy ireo ary nijery ny fahasamihafana sy ny fitoviana. 50 andro tsy hatongavan'ny fiodinana voalohany, tsy misy hevitra ny andravona ny fahasamihafana eo amin'ny fomba fijery any Eropa hoy ireto kandida ny antoko ankavia ireto. Tsy gaga amin'ny fanamarinana ny filatsahany ao ary izy koa tsy gaga amin'ny filatsahako. Samy manaja ny fehezan-dalàna momba ny fividianana izany. Mijanona ho fanamby ho an'ireto kandida ireto araka izany ny fandresen-dahatra ny ansasamanirany mpividy ny antoko ankavia izay tsy mbola tapa-kevitra ny hoe iza no hotohanana. Selon les dernières estimations. Écoutez, Benoît Hamon sur ce rapprochement manqué. Dia izay ihany koa no mamarana ny fampahalalam-baovao tsika tamin'ity androanyity sy misaotra anao naraka izany. Hatramin'ny farany tsy mamey fotoananao indray izay miravavy ho amin'ny rahampitso velomatoko. Se former et s'informer avec CNTMAD dans ABC News. CNTMAD, apprendre et réussir en toute liberté. Nous avons fait la prime dans ABC News.